Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Bonjour. Mitondra antsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Jus antsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny bijouterie Santia, Galerie Arena Antanimena. Amin'ny fahatongavan'ny fetin'ireny, tolotra miavaka sy fihenam-bidy-goavana miaraka amin'ny magazin Sharp akaiky ny pompier tsara lalàna, ary misy ny garantie ho an'ireo entana tsy fainao. Magazin Sharp akaiky ny pompier tsara lalàna, manolotra anao ny vaovao. Mitakiny amoana tsy misy fepetrany Clovis Razafimalala ny Amnesty International. Tsy ara-dalàna ary antony ara-politika no hitazomana azy any am-ponja, efa ho amam-bolana maro izay hoy izy ireo. Mpiasan'ny commune maro no mitokona amin'izao fotoana izao, ka raha efa amam-bolana maro no tsy niraisina no antony izany. Nisy ny fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka anefa izany. Lahara-pahamehana ho an'i Madagasikara ny fametrahana ny toe-karena miombana amin'ny fametrahana ny tontolo maitso. Izay ny lohahevitry ny Carrefour des entrepreneurs ny tontosaina omaly teny Anosy. Tokony misy fanavaozana ny boky entina mampianatra eto Madagasikara anaraka ny fivoaran'ny tontolon'ny fampianarana. Tokony misy ihany koa ny politika apetraka ny fitondram-panjakana ahafahan'ny mpianatra eto andrenivohitra sy any ambanivohitra mahazo boky. Maresaka iresa-pirenena dia nisy ny fifandonana omaly nandritra ny fihetsiketsehana nataon'ny mpianatra anti-capitaliste sy ny antifasciste tean'ny Paris sy Rennes. Milaza ny tsy mampandany na Emmanuel Macron na Marine Le Pen izy ireo. Nandidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manazanao ary anaraka ny fampalalam-baovao ny Kolo TV hatramin'ny farany hanombotsika ny vaovao dia mitaky ny amoahana tsy misy fepetra any Clovis Razafimalala ny Amnesty International tsy ara-dalàna ary antony ara-politika no hitazomana azy am-ponja efa enim-bolana izao hoy izy ireo fanadidiny avetrahana. Tsy maintsy avoaka ny fitondrana malagasy tsy misy fepetra ary tsy misy atakandro ny mpiaro ny tontolo iainana tazomina am-ponja noho ny antony ara-politika. Izay ny fanambarana navoaka ny Amnesty International manoloana ny fanagadrana any Clovis Razafimalala. Nampatsiahivo ny ONG io fa efa ho enim-bolana izay no tazomina am-ponja io mpiaro ny tontolo iainana io. Nolazaina fananimba fananam-bahoaka sy antota taratasy-mpanjakana nandritra ny fihetsiketsehana izay tsy natrehany akory i Clovis Razafimalala. Ankoatr'izay, nambara ny fitondrana ihany koa fa nitarika fihetsiketsehana tsy ara-dalàna sy nandory birao-mpanjakana ny tenany. Manoloana izany fiampangana izany, nilaza de Pros Muchena, talemparitra ny Amnesty International ho an'ny Afrika Australe fa ny fisamborana sy ny fitazomana am-ponja tsy misy fetra any Clovis Razafimalala dia midika ho fampanginana ireo tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana eto Madagasikara. Ho an'ny Amnesty International, tsy manara-dalàna ny fitazomana am-ponja ny mpandrindra ny coalition maro antsetra lampony io satria namboarina avokoa ireo fiampangana azy noho izy mpiaro mavitrika ny tontolo iainana ary miady mafy amin'ny trafika na andramena sy azo sarobidy. Nolazainy mpisolo vavazy any Amnesty International fa nolavin'ny fitondrana avokoa ireo fangatahana fahafahana vonjimaika any Clovis Razafimalala ary tsy nanome ny anton'izany izy ireo.
Efa maro ireo antso natao ho an'ny fitondram-panjakana momba ny famoahana ny Clovis Razafimalala saingy toa antso anefitra ihany izany. Manaratsy endrika ny Madagasikara eo anatrehan'izao tontolo izao io tranga io satria ny Amnesty International izao no milaza Pahabemaso fa tsy ara-dalàna ny fitazomana mponja olona miaro ny tontolo iainana ary fampiangana, namboarina entina ampanginana sy ampitahorana ireo izay mikasa ny anaradia azy. Piasan'ny komuna maro no mitokona amin'izao fotoana izao karama efa mambola maro no ntsonondraisina moa no anton'izany. Misy fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka izany. Fanadina. Mafy ny mahazo ireo piasan'ny komina, izay no azo ilazana ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao, eny amin'ny komina maro, any amin'ny komina Ambovombe Androy ohatra, efa ho 20 volana izay no tsy nandray karama ireo piasan'ny komina. Misedra olana araka izany ireo piasa ireo. Sahirana ireo manofa trano, mijaly ireo mampianajana any an-tsekoly tsy miankina, mifampitady hatrany ireo mpindram-bola. Amin'ny ankapobeny efa tsy zakan'ireo piasan'ny komina intsony, izany tsy mandray karama izany, indrindra rehefa mahita ny tompon'andraikitra ambony mandray tsy toko tsy firoana amin'ny atrikasana fivezivezena any ivelany izay tsy ahitam-bokatsoa. Tahaka izany ihany koa ny ao amin'ny komina Mananjary, karama amin'ny piasan'ny komina tsy voaloha no anton'ny fitokonana. Misy fiantraikany amin'ny fiainam-bahoaka izany raha tsy ilaza fa tsy ny loton'ny tanàna satria tsy misy manala ny fako. Izany ihany koa no mitrangany amin'ny komina ambanivohitra Taolagnaro. Efa ho efa-bolana izay no tsy nandray karama ireo piasan'ny komina. Mitovy amin'ny olana sedrain'ireo piasan'ny komina tsy nahazo karama ihany ny ainan'izy ireo. Aiza ny fandraisana andraikitry ny ministeran'ny Tany sy ny fitsinjaram-pahefana manoloan'izany. Misy ny fizarana subvention exceptionnelle ho ana komina nefa misy manotikodina trany. Ny karama ampiasa etsy andaniny tsy araky ny komina ary tsy tohana amin'ny fanjakana foibe. Tsy mbola tafaverina amin'ny asany kosa i Rado Rabalala sy ny namany tamin'ity androany ity raha nikasany andeha hiasa izy ireo androany maraina. Tsy hajaina ny lalàna amin'ny feny asa, tsy hajaina ihany koa ny didim-pitsarana. Fanadadiny Michela Ranarjona. Tsy tontosa araka ny tokony ho izy ny filazana ho maly fa hiverina eny amin'ny toeram-piasany ireo piasan'ny Air Madagasikara nampiatona tamin'ny asa noho ny fangatahana ara-sindikaly nataon'izy ireo efa ho herintaona mahery izay androany aloha tsy tafiditra tao amin'ny Air Madagasikara i Rado Rabalala sy ireo namany hafa. Any ampidimo zany dia araka-iny manatanteraka le didim-pitsarana zay poste d'exécution izay manafoana le fandroahana anay. Zavatra raha mahita teo zany aloha ny Air Madagasikara ny tokony andraikitra tsisy mivoaka fa dia olona responsable na sécurité zay prestataire navoakan'izy ireo. Na izany na zany resaka telefônina ihany dia nametrahana ny atao sommation interpellative izy zany ka dia miandry zany zay fanapahatrevitra rehetra Air Madagasikara andeha apiditra izy satsy apiditra fa raisina toy ny fanotiona totohinana ho tsy fanatanterahana didim-pitsarana zany zay rehetra manotohana amin'izay. 20 volana zao zay tsy nandray ny asanay ary mbola tsy nandray certificat de travail zay hoe manafoana ny contrat-nay. Ary izy efa hita raha mahita zany fa efa na sursis exécution zay zay nialaka tamin'ny grosse d'exécution zany hoe fampiatona dia tsy nitanterahana zany ary manana procès verbal de non exécution izahay. Porofo mazava fa tsy tany-tandalàna araka ny nambara no misy eto amin'ny firenena hoy ireo eo anivon'ny fikambanana ireo syndika rehetra eto Madagasikara. Indikasion'le lalàna misy zany tena tianay ho ampiaran'ny fanjakana satria tsika miaina amin'ny tany tandalàna zay irairana foana fa tandalàna Madagasikara anefa nahoana misy ampiarina ary le lalàna zay efa mivoaka ny iasany izy efatra amin'ny rahalala. Ny zo syndikaly nefa ela be nefa nitsakitsana efa noditsita mihitsy azy ka izay mihitsy ianao anavozana entolona syndikaly amin'izao fotoana izao. Ny fahatsiarovana fa tsy manana lanja ny syndikaly eto Madagasikara kanefa tsy ho zoivina amin'ny manerana izao tontolo izao fa ny firenena tsy manana syndikaly matanjaka dia firenena tsy androso mihitsy. Andrasana indray araka izany toy ny tiraraha ity hatreto aloha samy milaza ny manana ny marina na ireo mpiasana ihany koa ireo tompona andraikitra eo anivon'ny kampania nasionaly izay tsy mbola nahazoana fanazavana ofisialy hatramin'izao. Tsy voahaja ny zon'ny syndika ny zon'ny mpiasa izay raha fitinina ny fanambarana ny votra nandritry ny navoakan'ireo syndikan'ny Madagasikara mialohan'ny volana Mey izay fetin'ny asa ho avy izao. Rodobe totosaina izy ireo io andro io no ampisehoany izy ireo fa tsy misy miona
tsy misy mihaino ny syndicat eto Madagasikara ary ao ary ny ampahany izay fanambarana izay. Ny randram-boa syndical CTM SSM dia mitodika manokana amintsika mpikambana ao amin'ny fiarahamonim-pirenena rehetra izay efa nanao ny aintsoho zavatra amin'ny fiarovana ny zon'olombelona sy ny fitakiana ny fitantanana mangarahara ary ny fanjakana tandalana. Ny randram-boa syndical CTM SSM dia mbola mitaky hatrany ny fanajana ny lalàna velona ka ho tena tany tandalana mariny Madagasikara, indrindra amin'ny fampiarana ireo didim-pitsarana izay efa nivoaka mikasika ireo mpitarika syndical ny roahina tsy ara-dalàna. No mariny syndicat ny mpitsabo io maraina io fa mbola tazomina tsabona ao amin'ny HCR i Claudine Razaimamonjy amin'izao fotoana izao. Nambaran'izy ireo ihany koa fa misy mpandrarahany fonja miandry azy amin'ny efitra misy azy fanadadina mioramanitra. Mbola manaraka fitsaboana ao amin'ny HCR hatramin'izao i Claudine Razaimamonjy araka ny nambaran'ny syndicat ny mpitsabo mpiasa mpanjakana io maraina io. Samy manao ny anjara tandrify azy na ny mpitsabo na ny mpandrarahany fonja araka ny fanambaran'ny syndicat hatrany. Nanamafy ny filoha nasionaly ny syndicat fa mbola manaraka fitsaboana ao amin'ny hôpital HCR i Claudine Razaimamonjy amin'izao fotoana izao ary misy mpandrarahany fonja miandry ny efitra misy azy. Raha matoa Claudine aloha zany dia ato amin'ny HCR fa ny mahagagany ny mpandrarahany fonja miteny an'izany hoe sy ao izy fa lasa ary na lasa aty misy mpandrarahany fonja ny misy pentasely miandry anazy eo dia maninona raha notaniny zareo hoe ao ve izy sa sy ao fa izy moa sy fantatra hoe inona no tiany zareo aviana zany fa lasa ohatrany hoe zahay dokotera no ohatrany hoe enjehana amin'ity resaka raharaha Claudine ty. Matoy izy zany nalefan'ny HCR nalefa moa zany fa natoy izy lasa tany dia tany aloha zany mety hoe nilany an'ilay fisaboana dia rehefa vita indray misy natao liaison dia avy any amin'ny hôpitaly indray zany dia miverina amin'ny hôpitaly aty zay natao liaison dia manohy ny asa fisaboana indray zany nataonay. Tsy fahampian'ny fitaovana entina hitsaboana io no antony nandefasany ity mpandraraha ity hitsapo tena tany ivelany. Tsy fahampian'ny fitaovana izay mbola nanaovan'ny syndicat fitakiana amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fitakinan'ny karama nandritra ny volovolana. Tsy mazaka ireo voafonja intsony ny toeram-pamonjana izay no valin'ny fanadadiana nataon'ny CNIDH na ny Conseil national indépendant de droits de l'homme tamin'ny fonjany Tomasina sy Tolaniaro nandritry ny volana Martsa sy tamin'ny fiandohany ity volana ity. Raha ny antotanisy azo avy amin'ny fandrarahan'ny fonja dia 400 ny voafonja no tazomina vonjimaika ao am-ponja miandry ny fitsarana azy ireo. Ny ambiny kosa efa voatsara mialoha izay efa mialohan'ny fitsarana. Nisy amin'ireo kosa ny fantaonany maro no tazomina vonjimaika miandry ny fitsarana azy ireo. Tontolon'ny toe-karena kosa indray dia laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara ny fametrahana toe-karena miompana amin'ny fametrahana ny tontolo maitso. Io ny lohahevitry ny Carrefour des entrepreneurs izay ny tontosaina omaly teny Anosy. Fanadadiana. Isan'ny laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara ny fametrahana ny économie verte na ny toe-karena miompana betsaka amin'ny fanajana ny tontolo maitso. Fiantraikany ratsy maro no mety hitranga raha toa ka amaivanina izany hoy ireo mpandraraha misehatra amin'izay sehatra izay. L'économie verte, en fait, est devenue une priorité et je dirais même une obligation, non seulement pour les entreprises. Lasa laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara ny économie verte. Azo lazaina fa tsy maintsy atao mihitsy aza izany raha ny tena marina. Tsy ho an'ny sehatra tsy miankina ihany fa ho an'ny rehetra mihitsy. Ny antony dia hoe mampiasa arena voajanahary isika nefa tsy onerantsika izany, tsy averintsika amin'ny laoniny. Madagascar pose un problème réel, surtout pour la génération future. Izany rehetra izany no antony safidiana taky ny isan-taona ny lohahevitra économie verte tamin'ity andiany manaraka amin'ny Carrefour des entrepreneurs de l'océan Indien ity fanamby iray entin'ireo mpandraraha isan-taona hanavaozana izay tontolo izay. Voilà, l'association du Carrefour des entrepreneurs de l'océan Indien ce soir travaille sur le thème de l'économie verte. Izay eto anivon'ny Carrefour des entrepreneurs de l'océan Indien dia nanohy ity lohahevitra ity noho ny antony tsotra ihany.
ezaka lehibe ho an'ny Madagasikara ny économie verte. Isorana eto ny ADEV manampy anay amin'ny fanatrarana ny tanjona. Izy ireo moa izay miobana betsaka amin'izay économie verte. Nous adressions à cette nouvelle association présidée par Monsieur Mam et qui travaille et qui fédère sur cette politique. Omaly no nitotsaina tetsy anosy ny Carrefour des entrepreneurs de l'océan Indien tamin'ity taona ity. Mpandraramahery ny zato no tonga namaly ny antso ary niara-ny sakafo sy ny fanakalo hevitra ambovarana indrindra ny tontolo ny toe-karena sy ny fandrarana fa indrindra ny fametrahana izay tontolo maintso izay. Manodidina ny 12 isanjato ny fiahina ara-pahasalamana ho an'ny mpiasa malagasy araky ny ministera ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy ambany ta raha mihoatra ny isan'ireo orinasa misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fanadidiny Mioramanitra. Ambany ny tany fiahina ara-pahasalamana ho an'ny mpiasa araky ny tatitra nataony teo anivon'ny ministera misahana ny asa sy ny lalàna sosialy. Raha ny lalàna misy anefa tokony sitraka io fiahina ara-pahasalamana io avokoa ny mpiasa rehetra anaty orinasa. Mbola mitakezaka maro araka izany ny fanatsarana io ta io. Totanisan'ny meko teo dia mbola mila ezaka goavana be le izy satria hoy za teo hoe mbola 12 isanjato ny ihany no ta amin'ny fiahina ara-pahasalamana eto amintsika. Dia izay zany ny fisehon'izay eny anivon'ny toeram-piasana tsirairay dia ny fandoavana an'ireo le ataontsika hoe cotisation izay atao any amin'ireo le toeram-pitsaboana iraisan'ny orinasa na interentreprise na ireny le ataontsika hoe service autonome, service médical autonome eny anivon'ireny entreprise isan-karazany ireny. Ka io zany mifandraika mihitsy io amin'ny ataontsika hoe fiahina ara-sosialy, fiahina ara-pahasalamany mpiasa. Misy ihany koa ny sazy voalazany lalàna amin'ny karazana tsy fanarahan-dalàna ataon'ny orinasa sy ny mpampiasa ary efa nisy ireo orinasa nakatona noho io antony io. Misy ny fidinana ifotony isorohana ny tsy fanarahan-dalàna. Misy ireo sokatra anatin'ny code du travail hoe ireo izay tsy manaraka an'izay lalàna izay dia misy lalàna, misy fanazazina mpiarina anazy. Hidina eny amin'ny toeran'ny mpiasana izay mametraka anazy mise en demeure izay misy sazy efa petraky ny any amin'ny tribunal mamoaka an'izay tribunal du travail mamoaka ny sazy izay mpiarina. Mpidinana tampotampo manao an'izay mihitsy izay manao descente inopinée izay mijery eny amin'ny toeram-piasana izay indrindra ka toeram-piasana arisika. Nankalazaina androany andro maneran-tany ho an'ny fiahina ara-pahasalamana ny mpiasa, nanamarika izany ny fifanankalozan-kevitra teo amin'ny mpampiasa, ny ministera ary ireo karazana syndika misehatra sy miaro ny zon'ny mpiasa. Mbola lavitra ny ezaka ho fanatsarana ny sosialin'ny mpiasa raha ny eto Madagasikara. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia tsy anaiky hatramin'ny faran'ny fanakatonana sekoly koranika ny fikambanana cercle de réflexion et d'action intermusulman raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo tamin'ity androany ity hainy teraka korotana moa izay amin'ny lafin'ny fampianarana sy finoana izany raha ny nambaran'izy ireo hatrany fanadadiny miantarandrianaivo. Fanafangarona ny finoana sy ny fampianarana, fanavakavahana. Io raha fitinana nandikany Pinsilamy sasany ny fanambarana nataon'ny ministry ny fampianarana Paul Rabary mikasika ny fanakatonana sekoly koranika. Tsy anaiky ny fampiarana izany ireo mivondrona anatin'ny fikambanana cercle de réflexion et d'action intermusulmane. Mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ny ministry ny fampianarana araiky izany izy ireo. Raha misy zavatra manahirana anazy tokony manontany tsara izy, misy rafitra azo iresahana tsara atỳ amin'ny communauté musulmane ka raha misy zavatra manahirana azy dia tokony fampiresahana izay zavatra zay. Ny anazo vahana teto amintsika io resaka diabolisation ny islam io zay tonga mihitsy amin'ny fieverana fa hoe ny islam na ny musulmane no danger, zany hoe loza mitatao indrindra amin'ity fiarahamonina sy firenena malagasy ty. Ka zay zavatra zay mifampitohitohy daholo zany ireo zavatra rehetrarehetra ireo. Tsy zavatra tonga ho azy io, misy zavatra ao ambadika an'io. Tsy marina hoy izy ireo ny filazana fa zava-tozy eto amin'ny firenena ny fisian'ireo sekoly ireo. Ny finoana silamo izay efa tafiditra ny taona maro teto Madagasikara. Ahina hiteraka ady eo amin'ny samy antoko-pinoana ity raharaha ity raha toka tsy misy mifandraisana andraikitra. Satria manakorotana zany, manimba zavatra be da be zany
mampiady ny raha mijery fotsitsika famalina any amin'ny Facebook any efa misy mifandrangitra mihitsy any hoe kristianina sy ny silamo satria le izy ohatrany hoe mialokaloka any ambadiky ny kristianisme izy manao an'le izy dia lasa atahorana zany amin'ny hoavin'ny fiarahamonina atsika eto Madagasikara ka raha mpitondra fanjakana satria ao anatin'ny fitondram-panjakana izy raha mpanabe satria mpanabe izy minisitry ny fanabeazana fa indrindrandrindra mpandinika ny fiarahamonina izy no mandray fanapahakevitra akamehana sy tsy voadinika tsara ohatry zany manahirana zany. Ahina iparitaka manerana ny nosy ny finoana silamo ary ahina ibana amin'ny kolotsaina malagasy ny mpampianatra lalàna sy ny fifandraisana iraisam-pirenena. Isan'ny mety ho antony tsy hamelan'ny fanjakana ny fanokafana sekoly mampianatra finoana silamo sy mandalina ny Coran io aya io. Midika ho tsy fanajana ny zolon'olombelona ankilan'izay ny tsy famelana malalaka amin'ny vahoaka isafidy ny finoany. Misy fiantraikany amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny firenena vahiny ihany koa io fepetra io. Ny herinandro lasa teo ny ministry ny fanabeazana milaza ny anakatonana ny sekoly koranika eto Madagasikara raha tsy ahivina fampianarana momba ny fivavahana ny sekoly koranika. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nandrafa fambolena tamin'ny faritra maro teto Andrenivohitra ny filatsahan'ny Avandra Omaly sy Afakomaly. Nisy ihany koa ny fahasimbana teo amin'ny trano fonenana fotoanan'ny Avandra izao raha ny fanazavana azo fanadineny miantarandriany avotra. Trano fonenana 30 mahery rava tanimboly maro simba ary fiakaran'ny rano tamin'ny faritra maro ireo amin'ny ankapobeny ny vokatry ny filatsahan'ny Avandra teto Antananarivo sy ny manodidina ny 4 sy 17 aprily lasa teo. Ny faritra ivelan'ny Renivohitra no isan'ny niaran'io fahasimbana maro io indrindra tamin'ny fambolena. Isan'ireo tsy mbola nampiaka-bokatra ohatra ny faritra Tsimondrano izay niaran'io fahazon'io ihany koa. Ny 15 avrila teo no fantatra fa nisy ny fandatsahan'orana nataony sampana mpamantatra ny toetry ny andro hiatrehana ny fotoanan'ny maintany sy ampitomboana ny rano amin'ny renirano eto Andrenivohitra no antony io. Manome vahana ny filatsahan'ny orana ihany koa ny vanim-potoana toy izao. Amin'ny vanim-potoana izay fiafaran'ny orana tahaka an'izao zany dia favorable foana ny sin'ny toetry ny orana ohatran'ireny zany hoe misy arahana Avandra fa arahana tafitra amin'ny ankapobeny. Ny faraorana sy ny voalohan'ny orana zany no ohatran'ireny foana amin'ny fisiona. Marina tokoa fa nisy ny pluie provoquée dia misy zany ohatrany hoe nisy fandraisana anjara kely zany tamin'ny pluie provoquée zany misy izay toejavatra izay. Efa manomboka miditra amin'ny vaninandro ririnina kosa isika izao raha ny vinavinan'ny mpamantatra ny toetry ny andro. Ny orana zany dia roa andro lasa iny no ohatran'izay fa mivadika tampoka tsika izao mivadika andro ririnina tampoka tsika izao. Ifandimbiasan'ny ririnina sy ny fahavaratra izay arakaraky ny zava-misy eo ihany rehefa mandalo moa ilay antsoina hoe front dia mety fahavaratra tampoka tsika lasa indray zay fa matanjaka ilay anticyclone dia ririnina indray tsika arakaraky ny fisehoan'ireo zavatra anankiroa izay ireo no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Dia zao tsika mipotra ilay anticyclone matanjaka be izy dia somary anerikeriky tsika. Etsekilan'izay manomboka tsy ampy ny famatsiana rano ny milina mpiodina mpamokatra herinaratra ampiasain'ny Jirama ary izay no antony fandatsahana orana. Itoy rotsaka kosa ny orana any amin'ny morontsiraka Atsinanana manerika ny ilany Atsinanana afovoantany omaina ankilany ny ilany andrefan'ny nosy. Alohan'ny anarahantsika ny vaovao ara-kolontsaina ny vaovao ara-panatanjahantena ary ny maresaka iraisam-pirenena dia reto misy dokavarotra. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao, na volamena, na volafotsy. Manomboka amin'ny iray alina ariary ny firavaka. Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanemena, box 37, téléphone 033 18 544 04. Maro namantsika ny tena te olo-pirenena afaka izany hoe olo-pirenena manana ny zony sy manefa ny adidiny amin'ny tenany sy amin'ny fiarahamonina.
raha mba fata mantsy fa tsy afaka mamindra angy ana manana olana nefa izy ireny amin'ny fivezivezeny satria mety tsy mahita na tsy mahare na koa misy olana amin'ny vatana sy ny sainy mbola manahirana ireny namantsika ireny ny fitaovam-pitaterana ampiasaina eto amintsika isika mpiara-monina koa moa manao izay mahamenatra azy matetika misy miala ave ohatry mibana be mihitsy ane zany beke azoko zany aloha mihitsy aloranga azoko mamaka sisangely fa tena ndao ifanohana ndao ifanampy ka hivezivezy malalaka ny namantsika manana fahasembanana misy miala resevera ora misia mba haingakengana kely ianao fa zangy mba maiky fitaterana milamina mampiaty ny olona rehetra Lala spaghetti Francia Guavambe mandraisanjara manomboka izao ka hatramin'ny 17 Mei 17 fa loka marobe no zaraina toy ny séjour anosy be ho an'olon-droa scooter télé écran plat 42 pouces sy loka maro isan-karazany ka manangona logo spaghetti Francia miisa 10 miaraka amin'ny code barre izay hitanao an-damosiny fonosana asiana anarana sy fanampina anarana adresy mazava numéro de téléphone azy karapanondro ataovy anaty valopy ary alefaso amin'ny adresy Sofia distribution Tanjombato ny fisarena dia atao eo amin'ny le parvis de l'hôtel de ville Analakely ny voalohany volana jona 17 amin'ny 4 ho an'ny fanazavana fanampiny antsony laharatarby 032 27 00007 tombola spaghetti Francia safidiko safidintsika tsara kosa izy zany ino ny oloko io azafady primokat io ramsa aiza no aza hitanana io ahitana azy daholo ny kenkairy rehetra zay mahazatra anao suraminy amin'ilay lavako azy merci onao misy an'le primokat ato aminareo misy ka fa amin'le inona ny tendra amisi za manko mila mandoko vavahady ary mila maromaro mihitsiny misy sady misy amin'le eto amin'ny vitsara io sady mora le izy Miss peinture à l'eau coulée Primo 4 hein. Exigez la gamme de peinture Primo 4 chez votre revendeur habituel. Primo 4, une valeur sûre pour toutes les surfaces. amin'ny fahatsongavany fetin-dreny tolotra miavaka sy fiainam-bidy goavana miaraka amin'ny magazin Sharp pakaiky ny pompier tsara lalàna ary misy ny garantie ho andreo entana tsy fainao tsongava rao amin'ny magazin Sharp pakaiky ny pompier tsara lalàna ary ararao ity tolotra manokana ho an'ny fetin-dreny ity veriny eto amin'ny fampalalam-baovao isika tokony hisy ny fanavozana ny boky entina mampianatra eto amintsika anaraka ny fiovan'ny tontolon'ny fampianarana tokony hisy ihany koa ny politika apetraky ny fitondram-panjakana ahafahan'ny mpianatra eto an-drenivohitra sy any ambanivohitra mahazo boky fanadadiny mianta Randrianevo. Raha toka mivoatra manaraka ny toetry ny andro avokoa ny fitaovana eny amin'ny fampianarana tsy mifanaraka amin'izay ny boky entina mampianatra saika ireo boky hita matetika rehefa nampianarana teny an-tsekoly hatramin'izay no mbola entina anaovana fampianarana amin'izao fotoana izao tsy mifanaraka intsony amin'ny vaninandro sy ny fampianarana ankehitriny izy ireny ary tokony hisy ny fanavaozana atao manoloan'izany tokony ireo voaenina zany satria efa ela loatra misy boky efa ela be mbola ampiasaina hatramin'izao nefa mety efa tsy mifanaraka intsony amin'ny filan'ny mpianatra dia iny zany tokony ho jeren'ny fanjakana ihany koa eo amin'ny teny hoe ny fanjakana tokony hanao na minisaka programme ary tokony hanao appel d'offre
surtout ho an'ny éditeur malagasy fa izy io masy matetika tonga dia mendrareo any ivelany ihany foana ilay izy fa misy éditeur malagasy mavita boky fianarana eto amintsika. Etsekilan'izay betsaka ny malagasy no tsy manana fahefa mividy ahafahana manjifa boky ato amintsika, indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra. Amin'ny alalan'ny fanomezana avy amin'ny fikambanana maro samihafa no ahafahan'izy ireo mamaky boky. Tokony hisy ny politika apetraka amin'ny fitondram-panjakana ahafahan'ny rehetra mamaky boky mba tsy hitotongana ny vidin'izany. Tokony hisy ihany koa ny fanosehana ny tanora hampamorona. Misy révolution culturelle ho avy eo fa hoe anjaranay lehibe fa manana traikefa no manampy ny tanora hoe zao zany hitondrazy mameny firafitra zany fa rehefa efa mividy ny olona mety tsy manana ny olona dia tsy afaka mividy boky izy dia io tsy afaka mifaninana amin'ny tany hafa sika satria ny hafa nge meny subvention tokony mba asiana subvention tontolo ny boky amin'izay mipoitra satria Antoky ny fampandrosoana ny boky no izy ahafahan'ny rehetra mampitombo fahaizana sy mandranto fahalalana, ahafahana ihany koa mandalina ny maha-malagasy. Ilaina araka izany ny hanaovana laharam-pahamehana ity sehatra ity. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia ho tanterahana ny alahady izao ny Run Total Quartz 7.4 dingana faharoa ho an'ny miadiny anaram-boninahitra eo amin'ny Skadjo Run natao mpilalovanà 7.4 fifananana moa izay karakarain'ny club ama ary tohanan'ny lubrifiant Total Quartz hifanome fotoana eny amin'ny piste bataka arivon'ny mamo araka izany ireo mpankafy ity taranja ity marina ihany koa fa taorian'ny olana teo amin'ny classement ny Run dia mbola tsy nivoaka loatra amin'izao ny vokatra ofisialy teo amin'ity sokajy ity ho an'ireo ifaninana amin'ny Open dia efa manomana zavatra ihany koa ny mpikarakara izay arahana amin'ny tekno fanampanazavana. Ny ity deuxième manche ity zany dia tenaina izy revanche izay ho ataon'ny John Elita mitondra an'ilay Smart Drag. Satria raha nahita moa zany hoe le sport mécanique surprise kely foana tsy hay izay afitsony eo dia manantena zany hoe amin'ny ity deuxième manche ity dia mba hanome vokatra tsaratsara kokoa noho le vokatra tsara efa nameny tamin'ny première manche i Smart Drag. Manarakarak'izay dia misy ny ao amin'ny catégorie run misy ahikisa kely be da be hilalao ao avy amin'ny club ama ihany koa. Kilalao moa le izy fa finaretana ny dedavina dia antenaina fa mba hanome spectacle kely ho antsika publika le ahikisa kely anankitelo ireo. Marihana fa ho entitra dia entitra foantsika amin'ny resaka alcotest satria azakazaka fiarakodia midika hoe sécurité dia ny sécurité midika hoe mitandrina. Dia iny aloha zany no tena tokony ho tandremantsika eo amin'ny piste dia ho entitra andeha entitra izahay amin'ny resaka alcotest que ce soit pour le championnat que ce soit pour le Open. Kilalao kely ho ataonay amin'ny Open amin'ny lahady dia izay misoratra anarana rehetra amin'ny Open dia mandray anjara amina tombola moa zany tirage au sort dia mahazo telefônina anankitelo no zaraina eo zany dia izay telo voasintona zany mahazo telefônina daholo avy amin'ny teknomobily. Dia marihana foana moa zany rehefa ilay kilalao ohatran'izao dia ny fanomezan-tsiny loatra fa dia tsorona ohatr'izay ilay izy dia ilay sécurité eny an-dalana sy ny fifanajana tonga ho amin'ny bataky. Ka miangavy antsika publika zany mba hitandrina na eny an-dalana zany dia hitandrina rehefa tonga ao arivon'ny mamo zany mba tsy setrasetra isika fa mba samy hitandrina ho an'ny mahatsara ny tsirairay avy. Fandaharam-potoana ohatrany mahazatra. Amin'ny valo sasany ny essai libre amin'ny sivy normalement ny mandeha ny première voiture dia iny mandeha ny 5 passages obligatoires dia somary misy pause kely dia ilay miditra any amin'ny passage roa farany dia miditra phase finale. Ezahana moa zany hoe mba tsy maty masoandro vao iraventsika fa ezahana hoe azakazahana aingakaingana ilay izy masamy mahita fahafinaretana daholo ny publika rehetrarehetra amin'ny phase finale. Efa fantatra avokoa ireo ekipa hiatrika ny dingany manasan-dalana rapitso amin'ny Skadjo Lasivavy amin'ny fifaninana smartchin izay taranja basketball izay atao eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Fanadadiny Tanela Ratondrarson.
toy izao ireo vokadalao ny ampahefadalany sy matrinina andiany fahaenina taranja baskety tanterahiny eny amin'ny lampa fanatanjahantena ny Mahamasina. Lavony any ama tamin'ny isa 7-7 no 3-7 ny eska. Tsy ny fanalavitra kosa ny isa teo amin'ny Asmiasy Eskam izay arahantsika amin'ny sary ny famalina trano teto ny fanafiana ho an'ny Rotota. Nitovy ny isa ny sarahana ny alony ny dirana tamin'ny ampahavotona fahatelo. Saingy nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa 9-20 no 1-20 tany amin'ny ora farany Eskam. Notapainy Iskama ihany koa ny lalan'ny GSI izay lavo tamin'ny isa 3-100 no 7 ary farany no montsaly ny Dexa tamin'ny isa 7 no 7-50 ny Uprim teo amin'ny lalao manasa-dalana farany. Ho tanterahina rahampitso eny amin'ny lampa fanatanjahantena ny Mahamasina avokoa ny dingany manasa-dalana amin'izany fifaninanana izany eo amin'ny sokajy lahy sy vavy ka toy izao ary ny fandaharam-potoana. Ho an'ny sokajy vehivavy hisantatra ny fionana amin'ny sivora ny INTH sy ny Dex. Eska ifampitady amin'ny ISM amin'ny 1-20 ora. Eo amin'ny sokajy lehilahy ny ENEAM iona amin'ny Iskam amin'ny 2 ora. Amin'ny 4 ora kosa ny Eskam ifanandrina amin'ny Dex. Tontolon'ny kitra kosa indray dia tsy misy miova ireo mpilalao 12 mandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy mandritra ny lalao miverina izay ho tanterahana any Malawi rahampitso amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifanitsanana shanina izay atao any Kenya taona 12 fanadina vetrana. Efa nentoerana ary feno fahavononana tanteraka ny Bariany Madagasikara hiatrika ny lalao miverina amin'ny fiodinana voalohany fifanitsanana amin'ny tranona ho atao any Kenya ny taona 12 izay ho tanterahina rahampitso tolakandro amin'ny 2 ora sasany any Lilongwe Malawi ao Bingu National Stadium. Zay ivona fa nivoaka mpandresy tamin'ny isa ray no tsy misy ny Bariany Madagasikara nandritra ny lalao mandroso izay notanterahina teto amintsika ny asabotsy lasa teo. Na dia nanatompo tamin'ny isa aza nefa ny ekipam-pirenena malagasy efa nampiomana ny Malawi taoriany ny faharesen'izy ireo iny fa tsy maintsy anarina izany fahavoazana izany amin'ny lalao miverina. Efa nilaza ihany koa ny Malawi fa endri-talao hafa mihitsy no entiny miatrika ny Bariany Madagasikara eo amin'izay lalao miverina izay. Ho antsika malagasy tsy misy niova ireo mpilalao 12 lahy nifanehitra tamin'ny Malawi teo amin'ny lalao mandroso. Iray anefa nitanjana ho an'ny ekipa Rotota dia ny akarana ny dingana fiodinana faharoa iona amin'ny ekipam-pirenena Mozambika izay tafita eo amin'ny ity fionana ity. Maresaka iraisam-pirenena kosa inay dia nisy fifandonana omaly nandritry ny fihetsiketsehana nataon'ny mpianatra antikapitalista sy antifasista tany Paris Rennes. Laza fa tsy miandany na amin'ny Emmanuel Macron na Marine Le Pen izy ireo fanadininy eo amin'ny sarin'ny France 24. Nazava ny afatra nipetraka teo amin'ny lycée Voltaire nandritry ny fihetsiketsehana. Tahaka izao ny teny filamatra, tsy ny tandrazana, tsy ny patron, sady tsy Le Pen no tsy Macron. Raha totaly manodidina ny 20, ny lycée voakasika tamin'ny fihetsiketsehana sy ny fanakanana omaly tany Frantsa. Teto anoloana ity sekoly iray ity, sorena tamin'ny valon'ny fiodinana voalohany tamin'ny fifidianana ireto mpianatra ireto. Tsy io valon'io mihitsy no nofidian'ny akamaroan'ny tanora. Tsy ireo kandida ireo mihitsy no maneho ny safidinay tanora, ary tsy izao mihitsy no hevitray. Raha ato anatin'ny fotoana fohy aloha raha ny hevitro mety tsy dia haninona loatra, fa rehefa tena zoina lavitra mety holoza ihany satria raha miaraka amin'ny Le Pen dia ho eny an-dalana daholo ny rehetra, raha miaraka amin'ny Macron indray dia hitovy amin'izay ihany, ho mahery vaika ihany koa ny loza. Maro no tsy nisafidina iray aza amin'ireo kandida ireo, amin'ireo tanora efa afaka mifidy. Izao aloha tsy hifidy, tsy hoe hijery fotsiny amin'izao, fa hanajako ny hevitro, na ihany koa ahafahako manena ny herin'ny Macron rehefa lany satria izahay mahafantatra fa izy no lany. Tsy ny rehetra no misafidy ny tsy hifidy. Misy ihany koa ny milaza fa hitondra olana ho an'ny firenena ny tsy fandraisana anjara amin'ny fifidianana. En tout cas, faut pas voter Marine Le Pen, du coup, je préfère. Na ahoana tsy tokony Marine Le Pen no fidiana. Aleoko tonga dia miteny hoe aza mifidy an'i Le Pen. Toy izay hiteny hoe aza fidiana na i Marine Le Pen na i Macron, fa aleo miteny hoe fidio Macron. Macron ni Marine Le Pen parce que bon, vaut mieux voter Macron quoi. Nitangorona teo amin'ny place de la République ireo mpanao fihetsiketsehana, mialohany nakanesan'izy ireo teny amin'ny place de la Bastille. Taorian'ny fandalovan'izy ireo, maro ny fahasimbana hita, nisy ihany koa ny fifandonana tamin'ny mpitandro filaminana.
alohan'ny sarana da verina aminao ireo vaovao songadina tamin'ity alina ity mitakiny amoahana tsy misy fepetra ny Clovis Razafy Malala ny Amnesty International tsy ara-dalàna ary antony ara-politika no hitazomana azy amponja efa enim-bolana izao izy ireo. Pesan'ny commune maro no mitokona amin'izao fotoana izao karama efa mbolany maro tsy niraisina moa no antony izany ary farany moa dia laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara ny fametrahana toekarena miompana amin'ny fametrahana ny tontolo maitso izay ny lohahevitry ny Carrefour des Entrepreneurs izay ny tontolo saina omaly teny Anosy dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao. Bijouterie Santia, Galerie Arena Antanimena, nanolotra anao teo ny vaovao. Ny fampalalam-bavao narahinao teo miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Bonjour. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao miaraka tamin'ny bonjour jus antsika jiaby. Sardine Trésor. Sardine Trésor. Ny fampalalam-bavao miarahanao tamin'ny Sardine Trésor. Sardine Trésor. Amin'ilay tiako be.